Ampiravoravoana indray ry havana malala no zontsika mifanary-tava toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra, andraisanao sakafom-panahiny koa hiatrehanao ity andro omen'ny Tompo anao ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Zoma dimy desambra 2025, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe manantena an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko mihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao amin'ny firenena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambonin'ny lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambonin'ny tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona. Tahaka ny vonin-javatra ha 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 ny antsaha ny efa moniny. Satria tsofy ny rivotra, tsofy ny rivotra izy ka lasa. Ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona. Tahaka ny vonin-javatra ahaha ny antsaha. Ny famoniny satria tsofy ny rivotra, tsofy ny rivotra izy ka lasa. Ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindram-pon'i Jehovah. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitry ny mpamindra fo Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Misaotra sy midera ary mankalaza anarinao masina izahay, mivavaka aminao, Tompo ô, mpanota maty izahay, koa mangataka ny famindramponao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay, fenoy fanana masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonainantsika amin'ity andro ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Jeremia. Jeremia toko faha-31, ny andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izao no lazain'i Jehovah, Nisy fere tao Rama, dia fidradradradrana sy fitomaniana fatratra. Rahely nitomany ny zanany, ary tsy azo nampiononina izy noho ny amin'ny zanany, satria lany ritra ireny. Izao no lazain'i Jehovah, Atsaharo ny fitomanianao sy ny fandatsahanao ranomaso, fa hisy valiny tokoa ny ataonao, hoy Jehovah, ary hody avy any amin'ny tanin'ny fahavalo ireny. Ary misy fanantenana ho anao any am-parany, hoy Jehovah, fa ny zaza dia hiverina ho any amin'ny taniny indray. Efa reko tokoa Efraima nitomany ny tenany hoe, Nofaizinao aho, eny nofaizinao toy ny ombilahy kely tsy voafolaka. Avereno aho, toa tafaverina. Ianao no Jehovah Andriamanitro, nony efa niverina tokoa aho, dia vao nahalala fahanenenana. Ary rehefa nampahafantarina ny toe-tenako aho, dia mitehi-tratra, menatra sady mangaihay aho, fa latsain'ny tsinin'ny fatan'ny rako. Zanako mahafinaritra va Efraima? Zaza malalako va izy? No dia fatra-pahatsiaro azy isaky ny tezitra azy aho? Noho izany dia onena azy ny foko, hamindra fo aminy tokoa aho, hoy Jehovah. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana, dia ilay fiadanana nomen'i Jesoa Kristy maimaimpoana ho anao. Mofonay novakiana tamintsika ka henontsika teo, Jeremia toko faha-31 ny andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-20, milaza ny amin'ny famindram-po an'ny firenena Israely sy ny fanekena atao aminy. Andriamanitra mpamindra fo dia mampahery sy mampionona ny olony. Nanenjehana mafy an'i Jeremia ny faminaniana loza hanjo ny zanak'Israely noho ny fahotany. Tsy ny faminaniana loza ihany anefa no nanirahana an'i Jeremia, fa misy koa ny fampiononana sy fampanantenana famonjena, toy izay hita eto hoe, Atsaharo ny fitomanianao sy ny fandatsahanao ranomaso, fa hisy valiny tokoa ny ataonao. Mahita ny soa ataon-dRahely izay reniben'ny zanak'Israely Andriamanitra ka hamindra fo ary hamonjy ny olony. Ny fahababoana moa no endriky ny fahoriana eto, ary dia mampahery sy mampanantena Andriamanitra fa ho fahatsiarovana sisa izany tomany sy fidradradradrana izany. Andriamanitra mpamindra fo, mampody ny zanany. Izany koa ry havana. Tsy ny manafay noho ny fahotana ihany ny fomban'Andriamanitra, fa mihaino fitarainan'izay mandalo fahoriana ka mahatsiaro hibebaka sy hiverina aminy ihany koa izy. Rehefa mibebaka izy ireo, dia nampody azy indray Andriamanitra. Ao anatin'izany fahasoavan'Andriamanitra izany no nahatsiarovan'izy ireo fanenenana noho ny ota natao. Araka ny voasoratra hoe, Rehefa miverina tokoa aho, vao mahalala fanenenana. Fa latsain-tsiny ny fahatandrako aho. Ny nenina tokoa tsy aloha nanatra fa aorianan-datsa. Soa fa mamindra fo Andriamanitra ary mihaino ny fifonana sy ny fitarainana, ka manafaka sy mampody izay mibebaka marina tokoa ho amin'ny fahasoavany. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery no voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'Andriamanitra mpamindra fo, ka mampahery sy mampionona ny olony ary mampody ny zanany. Mivavaka izay Tompo ô, mba hanasitrahanao ny marary rehetra mila ny vavakay, ampirezinao ny mpitsabo. Jesoa ô, atanjaho ireo azom-pahoriana, toandro ireo marefo zokiolona, ireo sahirana, vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, fikasana tsara rehetra. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay miaraka amin'ilay vavaka nampianaranay koa manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fatokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. An'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.